Mike Lafreyatry ni afo avokoa ireo entana sy fanaka hazo izay novarotana tao anatin'ity efitrano efitraro izay mahity. Omaly lakamisy fahafito ny volana septambra tokony tamin'ny enora arivo no nirehatra ilay trano mitafisatrana. Teny amin'ny fokontany Tanambasotema faritra faharoa eny bazary no nitsangany ity haintrano ity. Raha ny vaovaovao iray varay teny an-toerana dia avy teny amin'ny tafitrano noho ny andohan'ny afo ary mbola tsy fantatra mazava tsara kosa no antony ilay firehetana. Milaza ny zava-misy ilay tompontrano. Ny zava-misy moa zany zay mbola agnatin'le mivarotra ao ambadika ao, efa zay zery boaka zery le anatriko avelany ty dia efa le afo misabasabaka zany ny hitako. Fa sisy raha voarango sy ma dia efa le nizanako zany tadaviko hoe haiza ho a le zaza dia efa zay ma le olona zany samy namonjy dia sisy zavatra voaray fa dia efa nizanako foana ny voarambiko zany na lamba lahindra sisy zavatra voaraiko misy zany izy eo. Dia ny fokon'olona teto zany samy nanavitra ninday rano ma taminazy iny sisy zavatra voaraha misy zany la lamba na fitaovana zavatra rehetra fitaovana anatitrano sisy voarano sy haiko misy zany le natonga an'le mokinay dia efa izy nirehetra foana zay hitako. Mangataka aminareo malala tagnana rehetra zany mba hanampy anay fa tena sisy rambesina mihitsy zay amin'izao fotoana izao. Ireo vahoaka manodidina sy teny an-toerana noho ny farimbona ka namonin'ny afo ka tsy nahafahany ilay afo niparitaka tamin'ny trano afo fa ireo trano ro tafo izay mitafisatrana ihany no may tamin'ny fotoana io. Tazana teny toerana ihany koa ny mpamonjy vony nefa tsy afaka nanao ninininy noho ny tsy fisiny lalana mandeha amin'n'ity trano izay nirehatra ity. Mitafo lanitra ireo vahoaka ireo amin'izao fotoana izao ka manao antsoavo amin'ny malala tanana sy ny tompona andraikim-panjakana mba hijery azy ireo.